Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Ange du Paradis Group ho anao, tantara mitondra ny lohateny hoe. Hery miafina. Tantara nosoratan'i Patrick Rakotoarison na Ingamatoa. Ireo nanome aina ny tantara. Zo Elysée. Seny Ramanantsoa. Landry Steven. Aina Razafindrakoto. Ary i Michel Retratop. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fa ho aiza ianao ry Kevy no toa miomankomana ery a? Andeha hianatra re ary maman fa ho aiza indray moa? Fa angaha nareo lasa mianatra alarobia hariva indray ka? Manao akory re zahay a! Adino koa moa ny niteninareo omaly ko! Mampanao akory mantsy le mpampianatra matematika anay dia nasainy niakatra zany izay mbola te hiakatra e! Dia andeha hiatrika an'izay aloha ko! Za mantsy mbola dia tsy dia maharaka an'io loatra ko! Hay ve e! Dia ahoana ny vola amin'izany ka? Sa ataony gratuit ve ilay izy? Eny tokoa! Misy vola aloa kely ihany ka! Mba omeo amin'ny marina aloha ry maman a! Aiza ary ianao izany? Dia raha tsy niteny izany aho dia nandeha amin'izao fotsiny tany ianao? Tena saika hadinoko koko. Aa, tara ary maman fa aiza? Iray alina ariary omena dia sady mba misy ataoko goûter e! Ianao koa izany ka! Andraso aloha ary alaiko anaty poketra ao e! Haingana hoa ianao. Ity ary, dia aza mody hariva be fa rehefa vita ny cours tonga dia mody a! Eny re ry maman a! Zay fa lasa ka! Bonne journée maman! Eny lesy a! Bonne journée koa elah! Raha mba fantatro maman mantsy fa tsy misy an'izany cours izany akory an! Ndeha hamonjy fotoana hamirana fotsiny aho io. Fa aiza foana koa ary iny e? Tena efa ho adiny iray izay no nipetrahako teto nefa dia hatramin'izao dia mbola tsy tonga ihany izy. Tena raha ny sitrapoko aloha dia efa nody mihitsy aho ka. Saingy hoe izay ity hono mahandry e. Eny e. Andrasana ihany aloha fa mbola ho avy koa ny andro hahazoako an'iny e. Ary ataoko mahita fasana mihitsy. Tena taraiky aho marina. Tohana be koa ilay fiarako. Marina raha tsy efa mipetraka io amin'ny seza vato io izy. Tena aleo tonga dia hanatona eny e. Zay ve rangahy iny vao tonga ko. Mandreraka mihitsy ka. Salut elah. Tena miala tsiny letsy a. Tohana be koa tany. Fa efa ela be nga ialahy no teo? Aa tsy maninona ka. Za koa anie vao teo no tonga teto e. Raha mba fantatr'ity mantsy efa ho adiny roa anie zany niandry teto e. Mampite hametaka. Tssss. Zany ve? Ary inona no mahalasa saina be an'lah tampoka teo e? Fa misy inona? Aa tsy misy n'inona ka. Fa inona izany no anton'izao fotoana tampotampoka be izao e? Fa misy inona hoa? Misy zavatra tsy maintsy anontaniako anao e! Ka ny marina lazaina fa tsy te hifamaly aminao aho. Tsy azoko. Fa misy inona Malala? Toa hanapaka ny lalan-drivotra anie ianao izany e! Ka izao ary e! Mino anao aho. Iza le seheno? Marina hoa lazaina? Tena fantatr'i Kialavendrana ity marina ny fiarahanay seheno. Dia inona izany no havaliko eto? Aza mody gaga eo e! Ny fanontaniako valiana fa mainka aho. Iza le seheno? Hay ve e! Namako re iny a! Namako seheno. Izany ve no tena marina e? Antsoiko aty izy izany a! Ssy, apetraho re iny finday iny a! Ataonao inona ary? Ao taty hoa iny. Ao fa lazaiko anao ny marina fa mba apetraho aloha iny e! Apetraho iny tahian'Andriamanitra re ianao a! Haingana hoa fa maika aho. Ny olona fotsiny ny afa-baraka teny an-tsena teny. Mangala-badin'olona hono. Haingana ianao a! Ssy, tsy vadiko izany se eny e! Olona niaraka tamiko taloha fotsiny iny fa efa nisaraka koa anie izay e! Fa tsy haiko hoe inona ary izany no tianao hatongavana e? An? Leo anao hafa izao e! Vita hatreo koa ny amintsika. Aza mifampitaditady intsony manomboka androany a! Dia tiavo tsara kosa e! Izay va lasa? Aza manao an'io moa kia malala a! Tsy misy misaraka izany ao. Inona ary ity ataonao ity e? Chérie ô! Tiako anie ianao e! Avelao ny tanako e! Lehilahy tsy manjary. Shh! Ndana koa rangahy mandeha any a! Sipa miseho milay nefa sipa ratsy be io. Aleo andehanan'ny ratsy hidirany tsara e! Lasalasa any koa e! Dia matesa any koa ry anona a! Mahakamo koa rangahy izany fiainana izany ka! Aleo mihitsy aloha naladi-tsaina tanaty bar atsy fa tsy marary ahy koa anie izany lohako izany e! Aleo rangahy laniako any daholo ireto vola paosiko ireto a! Mbola misy 20 mantsy taty amiko dia ampiako an'ilay 1000 nomen'i Neny iny. Aleo rangahy hirevena daholo ireto a! Sy aleo koa andeha fa aty anamiko daholo koa mason'ireto mampiaraka ireto. Sady jereo anie ohatran'ny maneso izany e! Aa aleo miala teto haingana e! Tena tsy vita koa anie ny hisaraka amin'ikala ratsy iny. Mba vava fotsiny ny ary iny. Oh ry kalamirana malalako a! Aiza tena fa malahelo anie za e! Aza ilaozana moa za ki malala a! Mila anao anie za e! Mila ny fitiavanao koa! Very aza lahy! Lasa ny ankiziko e! Aiza indray izao no ahitako ohatran'iny? Very aho e! Aleo rangaha mody a! Efa lany koa reto ny revy. Manaraka indray miverina raha sitrapon'ny Tompo e! Oay! Hay ve tena efa maizina be koa tato ivelany tato e! Nefa tsy maintsy mody moa fa angaha afaka atory ito e! Aleo rangaha mandeha. Ody Rabofy a! Aiza ny olona e? Voay re Rabofy a! Voay fa inona ary ty ataonareo ty e? Mangatsiaka re ny bandy fa voay a! Ah! Fa iza koa ary izany mandondona varavarana any ivelany any izany e? Ah! Tena tapaka hatramin'ny torimasoko mihitsy marina. Oh Rabofy e! Sokafy ty fa hopitsohako eo ty vao gaga ianao a! Aiza e! Ah! Tena i Kevy marina! Voao aty! Ary mamo anie izy izany e! Aleo sokafana fa manala baraka ka! Fa aiza ihany koa ary nareo e! Tena mangatsiaka hoa! Tena mila hisava hatramin'ny tokako ihany raha izao no mitohy fa aleo rangaha totomina mafy ihany a! Oay! Tena saika voafetaka Rabofy marina! Désolé rangaha tena saika voagety koa anie nareo e! Fa aleo aloha ny bandy hiditra fa tena mangatsiaka be koa! Fa inona ity ataonao ry Kevy a! Fa nanomboka oviana moa ianao ity no misotro toaka? Za indray nareo zay a! Mibandy anie boto e! Rariny raha mba mamy fa aza be no aza be moral eo rangaha nareo a! Raha ny hoe manomboka oviana indray de. Hanomboka androany fa aza matahotra nareo e. Fa inona ary ity mahazo anao zanako a! Tena tsy fombanao mihitsy ange izao misotro izao e! Avia, avia lazao amin'i maman ny olanao anaka. Ka na ho lazaiko aza tsy ho vaovahanao izany ny blem amin'ny bandy Rabô fa aza mirediredy a! Fa ahoana kosa e? Aleo an'le bandy samirery izany, aza miditra amin'izany nareo a! Zanako a! Aza manao an'io ianao moa e! Ezahantsika vahana izay olana anao fa mba tantarao amin'i maman moa e! Tena vonona izany nareo ny heno an'le bandy e! Eny hoa, vonona ny maman heno anao fa lazao amin'i maman izay olanao any. Ka zao ary fa ho lazaiko anao maman le olana. Lazao ary. Nisaraka anie za sy Mirana e! Tena tiako anefa izy, inona no ataoko ry maman? Fa iza le Mirana ka? Olon-tianao izay e? Eny ry mama a! Olon-tiako izy fa efa tsy olon-tiako intsony izany manomboka tamin'ny maraina e! Leo ahy hono izy dia tsy tia ahy intsony koa. Mangina ary Tena ky! malahelo Mangina moa aho. izany zanako izany e! Mangina a! Izao a! Mandehana aloha ianao misakafo a! Dia avy eo matory. Dia rahampitso tsika sy ianao miresaka tsara. Hono a! Hono izany zanako izany a! Dia bonne nuit aloha ny zanako e! Aza manahy fa tsy maintsy miverina aminao izany olon-tianao izany e! Matokisa an'i maman. Izany ve? Eny ary e! Aleo angamba ary maman tonga dia hatory fa tsy hahinana. Bonne nuit ianao maman. Eny ary zanako a! Bonne nuit a! Oay, tena maneno izany phone-ko izany an! Aiza moa no nasiako azy teo? Hay atsy ka! Ary aleo raisina fa ho tapaka eo ihany ity e! Ary tena zoko ity an! Allô? Allô, salama Mirana a! Salama lesy a! Elaela lah tsy niantso a! Inona ny vaovao any? Ein, tena misy vaovao tokoa matoa niantso e! Fa aleo rehefa mihaona tsika dia miresaka tsara e! Lazao lesy fa inona ary ity a! Tsika ary mbola tsy fantatra hoe oviana no hihaonako. Humm, hilaza an'izay fotsiny ange ny anton'ny nitsoako io e! Amin'ny herinandro aho mody any, dia amin'izay tsika mihaona. Izany ve lesy? Tena faly be aho lesy a! Tsy andriko ery izay amin'ny herinandro izany ko! Hitondra voan-dalana izany ialahy a! Eny akia fa zay e! Mazotoa ndry dia amin'ny herinandro izany! Bisous zandry! Eny lesy a! Mazotoa ialahy! Bisous dia mampimangy ao amin'i bebe ao e! Raha mba fantatrao mantsy ry zandry ny zava-misy aty a! Tena tsy mampino! Ahoana hozy izy elah? Aa tsy tsisy ininona akia fa zay fa amin'ny herinandro za mihaona e! Ok ary e! Mino aho fa hipetraka aty kosa izy a! Tena efa ela mantsy izy izay no lasa tany amin'i bebe tany ko! Efa malahelo azy mihitsy aho izany. Mahatsiaro an'ireny adiady kelinay ireny aho. Fa izany aloha eo ihany e! Fa aleo andeha hiomana saina sao tara eto ka. Masaka ireto ny sakafo fa aleo amin'izay vao azy ny kevy e! Sady taraiky eo io an! Fa efa nifidy kay moa izao ora izao. Kevy a! Kevy ô! Kevy a! Mifohaza amin'izay! Kevy! Iza koa ary izany manaitra vao maraina izany e? Mifohaza amin'izay fa tara ialahy e! Efa nifito nge izao e! Eny re a! Efa hifoha aho io e! Dia haingana ary fa miandry an'lah vao mihinana e! Eny re ry mama a! Ho avy aho. Fa inona ity mahazo anao e? Toa lalaovinao fotsiny ilay vary fa tsy mihinana akory ianao? Fa misy inona ry Kevy a? Aa, tsisy n'inona ka. Ss, tsy te hihinana fotsiny ary Neny a. Mihidy be koa anie izany vavoniko izany e. Ka tara anie ianao e! Tsy handeha hianatra ary maman androany a! Tena marary be koa anie izany lohako izany e! Ka izay ny vokatr'ilay toaka e! Zavatra tsy fanao ve no andramana ko! Tsy mila latsa kosa aloha ry maman a! Vahaolana no ilaiko. Fa inona anefa ilay zava-misy aloha e? Inona ilay olana? Ilay resaka mirana ihany ve? Fa taiza koa no nahalalanareo an'izany e? Nga efa niteny anareo an'izany aho? Ie, mamo be ianao omaly dia nanontaniako dia namaly ianao hoe izany mirana izany foana ko. Nilaozan'i Mirana aho hoe tena tiako Mirana e, izany ny zavatra notantarainao omaly. Za ve no niteny an'izany tamin'i maman? Eny hoa, za, ianao niteny an'izany tamiko. Hay ve? Tena kivy aho ry maman a! Ary tena mety tsy hianatra intsony aho ka! Aza dia mitapitapy ry Kevy a! Resa-behivavy ve no tsy hianarana intsony? Tsy mety izany a! Tsy eo aminareo anie ilay toerana e! Tsy haiko raha mba tsapanareo hoe tena nitia olona iray tamin'ny fonao manontolo ianao nefa dia nisarahana? Mafy anie izany ry maman e! Tsapako anie izany e! Fa matoa ianao nialany dia nisy tsy nety ny nataonareo dia izay ny antony. Eny e! Kanefa efa ajanoko any anie raha ilay vehivavy iray nampisy olana anay iny e! Nefa dia tsy mety mino ahy mihitsy izy. Tena tiako anie ry Mirana ry maman e! Raha azoko tsara izany dia nampirafesinao izy? Eny ry maman a! Fa efa nanenina koa aho e! Nefa tena tsy mety mino ahy mihitsy izy ry maman a! Mino anao aho zanako a! Fa tsy izaho anie ilay Mirana e! Hay tokoa moa! Fa aiza ary Mirana e? Mirana a! Tena tia anao anie aho e! Mirana hoa! Tena tiako anie ianao e! Tena mampalahelo ahy indray Kevo ka! Izy aloha tena maditra e! Fa tsy nampaditra azy mihitsy izany Mirana izany. Fa mba iza koa ary izany tovovavy izany e? Ampio ary maman a! Inona no ataoko e? Tena very hevitra aho. Izao ary e! Mino anao aho. Aleo fa hiresaka aminy aho a! Atoroy ahy ny tranony dia makany aho dia reseko lahatra izy. Zany ve? Ka izy anie zao mbola any am-pianarana ry maman e! Hay! Aa! Aleo rahariva zany e! Tsy mianatra hariva nareo ko! Raha ny fahalalako azy sa? Soraty amin'ny taratasy izay misy an'zareo dia makany aho rahariva! Ary mba mifalia amin'izay moa e! Dia hohano amin'izay io vary io fa Aza malahelohelo be ohatran'io ianao anaka a! Eny ary maman a! Eo fa hihinana aho e! Raha tsy noho ianao aloha ry zanako dia tsy hanao an'izany mihitsy aho. Taiza teo amin'ny fiainako koa no mba niangavy olona izany? Fa raha sanatria kosa aloha ka olona tsisy dikany izany dia miala tsiny aho a! Ataoko amin'ny fanaovana azy, ho hitany eo ange e! Aleo ampiako mihitsy aloha ity variko ity ry maman a! Tena mbola noana aho. Makafoka ianao izany, ao ampio ao fa mbola betsaka ao e! Aleo amin'izay aloha ary ity vary ity fa efa masaka ka. Efa amin'ny roa ve rangahy vao hihinan-kanina? Raha mba teo mantsy izao zoky an, dia izy no nahandro ny sakafo. Avy any am-pianarana ve rangahy vao hihinana ko? Maninona moa raha maka vady amin'izay e? Za koa ity dia tena mitapy ka. Za ary ve alaina dia haka vady ahoana koa ary? Hum! Mahamay be koa izany andro izany ko! Ato izany ilay trano raha araka ilay plan omen'i Kevy ity an! Tain! Sao ary dia mba diso plan izany ka! Tena hoe ato ve? Tena ato mihitsy anefa ity plan ity raha ny fijeriko azy. Trano amoron'arabe. tsy miloko. Jereo koa ilay varavarana fa efa tena tsy izy intsony. Aa! Aleo dodomina ihany aloha dia ho hita eo. Ody e! Ody ô! Ary misy mandondona anie izany e! Iza koa no hitady amin'izao ora izao? Aleo aloha hojerena e! Salama tompoko ô! Iza kay no tadiavinao? Fa iza koa ity tovovavy ity e? Fa inona koa ary ny antony andinihan'ity ramatoa ity ahy eo e? Jereo raha tsy jereny ambony ambany mihitsy aho. Jereo ity paoziny. Fa iza koa ary ity? Fa iza kay no tadiavinao? Toa variana be anie ianao izany e! An! Tsy izany re fa saika hitady an'i Mirana aho. Ato ve izany olona izany no mipetraka? Izany ve? Izaho no Mirana e! Ka ao ary e! Mandroso! Tena hoe tia ve? Miankala amin'ity ody mihitsy izany ny zanako ka! Sanatria aviko aloha izay hiangavy eto izany e! Hitako ny fika, hitako ny fika. Misy baiboly ato anaty poketrako ato, mody avoakako avy eo dia amin'izay ohatran'ireny hoe olona mampivavaka ireny aho. Mba mihatsara velatsihy kely aloha androany e! Ka mandroso ary e! Mazoto toerana! Ah, mbola misy vary eo fa aleo andoharako vary mihitsy aloha ianao vetivety a! Aa! Aza misahirana rahavavy fa aleo amin'izao a! Za koa vao avy nihinana teo e! Na ny alika ary ve ho tia an'ireo intsony? Sôsety hono ny lokany! Hum! Tsy miditra am-bavako izany! Ny alikanay ary tsy mihinana an'izany! Ka sao dia tsy mety izany ko! Any masaka anie io e! Tsisy tompony! Aa tsy maninona hoa fa za koa ne tsy dia haharitra e! Ieny ary e! Ka lazao ary ny anton-dianao fa mihaino aho. Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia aleo isika hivavaka e! Mahay mivavaka moa ianao? Ie, mahay mivavaka aho. Hay, ao ary tariso ny vavaka anio e! Ry Tompo Andriamanitray ô, raha nisy ny hadisoanay dia ifonanay aminao izany. Ary ampio mba tsy ho fihatsaram-belatsihy fotsiny no ivavahanay aminao, fa mba ho tena vokatry ny fonay. Ary raha. Amen! Mbola tsy dia mahay ianao raha izao ka! Sokafantsika ny Baiboly ary. Ao amin'ny Matio no jerentsika. Matio toko faha. Any amin'ny Testamenta Taloha anie izany e! Tsy any ny Matio. Fa aiza ka! Ao mihitsy! Matio izao io jereko io. Aleo hoe jerena ilay feon'ireo takelaka ato amin'ny voalohany ato. Tena tsy ato marina. Aleo mody ovaina e. Tsy Matio re no tiako tenenina ry kala fa Salamo a! Diso kely fotsiny aho. Hay ve e! Gaga aho mantsy ko. Ndana amin'izay re ianao mba mianatra fa efa ho herinandro anie ianao izay tsy niala teo am-pandriana teo e! Farany ianao alemy eo ry Kevy a! Ary maman, aleo alemy eto mihitsy e! Na ho faty koa aza tsy maninona. Inona ary no ataoko an'ity zanako ity e! Hay, tena very hevitra aho marina. Nitady anao teo anie Cynthia e! Ilay mpiara-mianatra aminareo iny. Tsy misy rareko izay Cynthia any e! Mirana ihany ny ahy no ilaiko. Tsy te hanakivy anao aho fa Enao ty tsy mihinan-kanina nefa Mirana ary tsy manao an'izany. Mihinana tsara izy sady miaraka amin'ny olon-tiany. Nenao aza aiza ze mba olon-tianao? Ahoana tsara ve ry maman? Tena marina ve aloha izany lainga be izany e? Maman anie no anontaniako e! Tena marina izany e! Dia ahoana ny fanapahan-kevitrao? Mbola atoritory eo ihany? Ka tsy hitako anie izay atao e! Mba toroy hevitra ary aho e! Ka izao ary e! Mandehana mianatra fa za manao ny ambiny. Fa inona no ataon'i mamany amin'izany e? Azao e! Raha tanteraka fotsiny ilay izy dia ho hitanao eo. Lasa aloha za. Dia mba mifohaza teo amin'izay fa mandeha mianatra ianao rahampitso a! Eny re ry maman. Fa manina izany ialahy tsy nitsena andro any? Humm, ka nisy film nilay be tato de ohatran'ny variana kely tato akia za a! Dia atakalon'lah film ve izany ny anabavin'lah e? Mba efa masaka koa ve izao ny sakafo? Fa inona fotsiny ary no ataoko ozy ndry raha tsy hikarakara an'izany aho e! Ary aza be dongy ohatran'io moa e! Humm, tsy misy mahasolo an-dry izany e! Kony moa bavy tiako ô! Ao lesy fa tsy. Raha mba atao moramora zao io tale io fa tena mankarentsofina be ka. Eny re ry bavy mpanjaka keliko ô! A! Ary aleo ary aloha lohariko ny varintsika e! Hitako tena efa noana be mihitsy mantsy izany mirana kely izany ko! Izany mihitsy izao no tokony hataon'lah fa tsy ary haingana fa manao tsangory mivadika mihitsy ny kakanako ato. Aleo ary fa ho ataoko izay e! Fa maninona marina raha asaina maka an-dry amin'izay ilay ankizy ndry iny e! Amin'izay mba misy maka foana ndry rehefa mody fa tsy mandeha irery ohatr'izao foana. Aza mitapitapy eo lahy fa tsy ny any no aloarana. Aa ka za nge sady mandoatra anazy ihany e! Fa tena resaka matotra anie izany ry Mirana e! Sady efa mba maniry ny hahita an'izany zodako izany koa ako. Voatoraky ny télécommande eo lahy fa ataovy ihany ary a! Fa inona marina hoa ilay zavatra saika nilazan'lah anah iny e? Toa tsy tonga hatramin'ny farany foana le resaka tsika ko. Aa, aleo avy eo akia zany teneniko fa mbola mandoatra vary ah. Amin'izay sady mihinana tsika sy ndry no miresadresaka. Ka mba haingana ary e! Nelah vava maika hitantara moa ny ahy sofina maika hiheno. Za koa tsy hitantara zany raha vao maikamaika be eo ndry e! Chantre e! Tonga ihany aho ity ny farany. Tsy maintsy miditra amin'izao ka. Tsy inona moa fa dia noho ianao izany ry zanako. Hum. Aleo aloha dodomina. Ody ô! Ody e! Mandroso ianao. Draidraidraidraidraidray. Ny kiraro esorina dia mandohalika miditra aty. Zay. Salama ianao tompoko. Tsy andairana aretina zany ahy e! Ny aton-dianao lazaina fa zay zao ny andrasako sady efa haiko ihany moa e! Ny zanakao a, tsy tratran'ny ody zany izy fa tojo ny tena tiany nefa tsy tia azy. Izany indrindra re tompoko ô! Mijaly re ny zanako fa mba ampio e! Miangavy anao aho moa e! Ampitsika izy fa aza manahy ianao e! Masina ozy! Aleo hiresaka amin'i Masina vetivety aloha a! Hum! Tena kanto izany madama izany a! Tena marina raha tsy mifoha indray ny fitiavako efa ela. Dia ahy ianao ry madama a! Ahy ianao? Aty no miseho mitonatonana tsy mahalala ny rabary nga? Ho hitanao kely eo izy. Fa inona koa ary izany ataon'ity rangahy ity izany e? Jereny ambony ambany aho fa maninona ary sady ohatran'ny miteniteny hafahafa izany izy. Fa inona koa ary ny ataon'ity olona ity e? Fa inona no anton'izao? Ka zao ry madama a! Efa avy niresaka tamin'i Masina aho, zao no nambarany ka henoy tsara. Avy niresaka tamin'i Masina hono izy nefa tsy hitako akory izay masina teo. Aty amiko foana ny masony. Hay, tena hafahafa ity olona ity ka. Mihaino anao ary aho tompoko ô! Humm, ka zao, raha mitohy izao mahazo ny zanakao izao a, dia tena mety hiafaran'ny fahafatesany mihitsy. An! Zany ho'a e! Fa ahoana? Miafaran'ny fahafatesany ahoana? Ataovy re tompoko izay azo atao e! Na inona na inona tetavinao dia omeko anao na ohatrinona na ohatrinona fa mba avoty re ny ain-janako e! Eny e! Ilaiko ianao ramatoa ity a! Hakako taranaka. Fa inona no mampime anao eo ka? Humm! Ka mandinika an'ity mahazo ny zanakao ity aho dia ohatran'ny hoe mimehy ho azy izany. Fa aleo fa ataontsika izay mety e! Aza manahy ianao. Tena mba ataovy mihitsy re a! Tsy manana ankoatran'io ne za ramose e! Eny e, fa zao, ty misy fanafody a! Ty hazo ty a, kikisana sahabo iray sotro de afangaronao amin'ny sakafonao, maraina, atoandro ary ny hariva. Ka ny zanako anie le tsaboina fa tsy za e! Haiko re zany madama a! Fa tsy ilaina be famaliana fa ze asaiko ataonao no atao. Sa tianao ho faty ny zanakao? Azafady re tompoko ô, tsy tiako ho faty izany izy. Zay ary, araho ny teniko fa tsy ilaina be fanontaniana. Dia izao indray a! Eny tompoko. Ity ranon-javatra amin'ny tavoahangy kely ity a, asaina sotroin'ilay zanakao maraina atoandro hariva koa. Fa hono hoa? Eny tompoko. Misy sary ilay tovovavy ve any aminao? Ein, misy. Ity ary e. Tany amin'ny zanako no nahazahoako an'izy ity. Tsy miraharaha an'izay nahazoanao azy tany aho ramatoa a! Ie, fa voaray ity. Rahampitso ihany dia ho tanteraka ny fanirian-janakao sy ny antsika e! Tsy azoko. Faniriantsika ahoana? Loza marina fa tena voateniko. Za koa ity toa tsy nahandry tatanako. Ah, zao re ry madama no tiako lazaina a! Ny faniriantsika anie dia ny tsy hahafaty azy e! Dia izay no tiako tenenina teo. Hay ve e! Gaga aho mantsy ko! Hum. Ka mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Mandra-pihaona a! Eny ary e! Dia misaotra betsaka anao an! Mandra-pihaona mandra-pihaona. Farany sady voalohany no andehanako aty izao. Ary mba tsara kosa izany laoka izany an! Amin'ilay tiako mihitsy. Efa haiko nefa amin'ilay tian-dry mihitsy io e! Izay no nanaovako azy ohatran'izao. Ka ahoana? Mba matsiro ihany ve? Za ange no nahandro an'io e! Aza dia dedaka hoa! Ilay laoka anie no tsara fa tsy ilay fomba nandrahoana anazy e! Raha tsy io laoka io tiako fotsiny an, dia tsy nihinana an'io mihitsy aho. Soa ihany aloha fa tiako ilay izy e. Hum, inona koa ary ny dikan'izany teny mirana izany e? Jereo anie ity ndry aza e! Milela molotra ery! Eo dia manaratsiratsy ny fandrahoako azy eo rehefa raha tsy nahay nahandro angaha natsiro ohatran'izao io. Shh! Aleo izany hohaniko a! Fa tantarao amin'izay hoa ilay izy e! Fa ilay izy inona no tantaraina e? Tsy azoko mihitsy koa izany. Aza mahakamoka a! Fa inona no tokony tantarain'lah anah zao? Le zavatra niseho tany ambanivohitra tany ka! Hay ve e! Ka henoy tsara ary fa hitantara ny zava-nitranga tany aho e! Mihaino an'lah ary aho e! Hum, ka hitan-dry? Tonga tany ho'a za hitady an'i Dada zany. Kivy fotsiny aho raha naheno hoe tsy mbola tany mihitsy hono izy. Hatramin'izay hatramin'izay mihitsy a! Fa aiza hono izy ka? Ka eto Antsirabe any ange hono Dada e! Fa ahoana koa no nahafantaran'lah an'izany hoe tsy tany mihitsy izy ka? Ka eo indrindra tsika izao. Araka ilay voalazany ihany mantsy a, dia tamin'ilay nahafaty an'i Bebe sy i Dada izy no tamin'ny farany. Fa nisy zavatra tena tsy nampino akia nataony tany a. Fa zavatra tsy mampino inona ka? Fa nisy inona? Ka ohatran'ny hoe nisy fombafomba nataony izay dia izay no nahalalana azy hoe mbola eto Antsirabe izy. Fitaratra izay fotsiny hono nojereny hitany tao hono e. Tena talanjana fotsiny aho fa ianao angaha ahoana? Fa milaza lainga indray ve ialahy ity izany e? Aiza koa nisy hoe jery fitaratra izany fotsiny dia hita eo? Fa angaha izy mpimasy ka? Humm, raha ny fahalalako anazy aloha dia mitovitovy amin'ny mpimasy mihitsy izy a! Sady ohatry ny hoe manana hery nolovainy tamin'ny ray aman-dreniny hono izy. Tena ohatry ny hoe manana hery miafina e! Ary mahavita mitsabo olona mihitsy aza. Efa firifiry moa izay no narary tonga tao aminy fa sitrana ny avokoa anie e! Ohatran'ny hoe manoatra noho ny Jesosy mihitsy raha ny filazan'ny olona e! Dia raha marina ary izany dia aiza ho aiza eto Antsirabe izany Dada ka! Dia inona ny ataony any fa tsy mody aty amintsika aty izy? Hum! Tena tsy mino mihitsy ianao a! Nefa dia tsy maintsy ho hitanao tsy ho ela izany. Raha ny toerana misy azy indray, hum! Miala kely eto amin'ny ville fotsiny. Toa ohatran'ny hoe mitsabo olona koa ange hono ny ataony any e! Humm! Tena very aho. Fa angaha tsy dadabe indray no manana an'ilay hery miafina e? Koa hoe mitsabo olona ahoana koa dada? Hatramin'izay nipetrahany tato amintsika mantsy an, dia tsy hita izay maha mpitsabo azy. Ko zao vao hoe mitsabo an, mitsabo. Hazavao tsara aloha fa tena tsy misy zavatra azoko mihitsy anie e. Ka aleo ho hazavaiko amin-dry tsara ary e. Hitan-dry, dadabe sy bebe manana an'ilay hery miafina a. Bebe moa iny iny efa maty iny e. Dia tsy haiko raha tsikaritrao a, fa talohan'ny nahafatesan'i bebe dia nandeha tany dada, nanatrika ny fialan'aina mihitsy. Ie, haiko tsara izany ka. Dia sanatria ve ka novonoin'i Dada izany Bebe? Aa, aza miteniteny foana eo ka. Mialohan'ny nahafatesany hoa. Izany hoe raha ny azoko tsara izany dia nafindran'i Bebe tany amin'i Dada ilay herimiafina ka izay no nahatonga an'i Dada lasa mpimasy io. Mazava ho azy ange izany e. Aa, ary hitako izy izany tsy niverina taty amintsika intsony an. Ary maninona raha tadiavintsika moa izy e? Hum fa tedavina atao inona koa ry Mirana a! Mbola tsy mety aminy izany miara-mipetraka amintsika izany. Sady hum za koa aza mety hiala teto ka. Fa hiala teto ahoana koa ka? Ka zany ko. Fa zao ary ny hitadiavantsika azy e! Misy namako izay any, tena mampalahelo aloha izy e! Fa lasa tsy mahay miteny noho ny sompatry ny olona mantsy izy, sompatry ny namany. Zay le mahavoa antsika zay hein, de toy izay e. Lasa miakanakana be mihitsy izy miteny, de tsy de maheno tsara koa. Ka sao de mba sitrany ohatra ko. Ka zay nge le efa noteneniko anao teo hoe mbola hahita ianao fa natao hoe tsy zao de zao raha fa ao rindrina kely ao e. Za anie mino e! Matoa vonona ny hitondra anazy any. Aha, ka tsy mila maka an'izany tsika ka! Za ihany ange dia efa mahavita an'izany e! Aza mandreraka eo ka! Amin'ny fomba ahoana koa? Sa hoe namindran'i dada ve? Izy anefa mbola tsy maty anie e! Ka henoy tsara, hitandre e! Mialohan'ny nahafatesan'i dadabe a, dia za ange no namindrany ny anazy e! Ary mahavita mitsabo koa aho! Zay no teneniko anao teo hoe za koa nge mety hiala teto e! Hay! Ary aleo ary fa ho entiko aty izy izany rahampitso dia ho hitako eo izay ataon'ny lako. Ho eto e! Ianao mantsy ohatran'ny tsy mino an'azy zany mihitsy dia manjary lasa mandreraka be koa le mifampiady hevitra eto. Hay! Ie! Lany koa reto ny sakafo e! Aleo koa hatory amin'izay fa tsy heno ny rediredin'lah eto aho. Eny ary ô! Dia misaotra anao izany niheno ny redirediko teto. Humm zay fa lasa ka! Fa mba anorato tononkalo marina letsy ary ry Ingamatoa a! Aa ndana matory fa aza mifanadala ry Mirana a! Tsy mahavita aho fa reraka! Zay indray ialahy zay a! Orkevy a! Fa nga mbola matory ihany e? Mitsangàna fa angaha tsy andeha hianatra ity ianao e? Oh! Fa firy tokoa izao e? Ny olona tena mbola te hatory be mihitsy ko. Tsy te hahita an'ilay kala mirana indray nga hono ianao e? Sy neny maman ko ka za ary tsy tiany ko. Inona indray moa no tokony handehanako any e? Andana miomana dia mandehana mianatra fa ho gaga ianao rehefa tonga any. Efa hatry ny alina izy no naniry hahita anao ange e! Ahoana tsara? Fa inona no nataonao ry maman a? Ary taiza no nahafantaranao an'izany koa ka? Ah, ka tsy maintsy nataoko tamin'ny fanaovana azy e! Tamin'ity sary ity. Hitan'lah ity? Fa taiza no nahazahoanao an'iny e? Sa nalain'i maman an-tsokosoko tao am-paosiko tao izany iny raha azoko tsara? Aza miasa saina amin'izany e! Ny tokony hiasanao saina izao an, dia ny fihaonana aminy rehefa avy eo. Humm! Raha azoko anie izany dia noentin'i Neny tany amin'ny mpanao fanafody iny e! Tena izay mihitsy no marina e! Ka tsy misy vahaolana ankoatr'izay anie ry zanako e! Miseho mafy loha be ny ianao ka! Tsy mety izany ry maman a! Izany ve dia dia mba fitiavana haharitra e! Fitia azo avy amin'ny ody? Ka izay indrindra! Tsy haharitra mihitsy izany fa izao! Tsy ilaiko manambady an'iny izany ianao. Fa ianao ve ry maman mitapy a! Dia inona fotsiny izany no antony nandehanao tany amin'ny mpanao ody? Raha tsy hoe ny fiarahanay? Ka izay voalazanao izay ka! Ny fiarahanareo an, fa tsy ny fanambadianareo. Mazava? Tena tsy azoko mihitsy nareo ka! Matoa izay miaraka dia hivady izany ny dikany. Aa ataovy fotsiny izay ilanao azy fa tsy vadianao izany izy e! Sady tsy mila vehivavy ohatran'ireny aho ka! Olona mitrongy vao homana ireny ve no ho vinantoko? Sombao any fotsiny dia elao. Sady na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy tonga saina izy e! Ody fitia anie no nakanao azy e! Ohatran'ny misy fahamarinana ihany aloha izany teninao izany ry maman a! Fa aleo aloha izany dia hiomana kely vetivety ka, sady sao dia tara eo koa ko. Ndana ary aloha miomana e! Dia mankanesa aty rehefa avy eo alohan'ny handeha fa misy fanafody tokony hosotroinao ato. Eny ary ry maman! Lasa vetivety aho a! Ndana ary e! Ary aleo ataoko koa ny ahy e! Ein dia aleo any an-dakozia no hanao azy. Fa inona ary izany mahazo ahy izany e? Efa hatramin'ny alina aho malahelo an'i Kevy foana. Tena te hamihina be azy mihitsy aho izany. Tena tiako anie ianao ry Kevy e! Hafahafa mihitsy izany vatako izany ka. Fa aiza ihany koa ary izy toa mbola tsy tazako ihany e? Dia sanatria ve ka tsy ho tonga indray e? Efa ho herinandro mantsy izy izay no tsy niakatra ko. Hay kosa mbola tsy tara ka. Ary aiza daholo ary ry zalahy e? Toa tsy misy akama hitako mihitsy izany. Fa tsy mirana ve itsy mipetraka itsy e? Tena variana be anie izy izany e! Mety misy olona andrasany ka! Jereo raha tsy mitoditodika be izy izany. Dia ahoana re izany ny ataoko e? Hanontany ve sa. Oay! Tena hitany aho marina! Ary toa mihazakazaka mankaty anie izy izany e! Kevy! Fa taiza foana ianao? Andriamanitra o! Tena nofihininy aho marina, nofihininy mafy, toa tsemboka vetivety teo koa ary ako, tena mangovitra aho marina. Fa taiza foana hoa elah ko? Aa aa teo foana aho fa ho aiza moa e? Dia maninona ary no tsy nianatra mihitsy ka? Androany indray elah vao tazako taty. Ka somary sahirankirana kely ary se a! Dia izay no antony tsy nahafahako e! Izany ve? Dia tsy mba nahatsiaro ahy mihitsy ve izany ianao tany e? Zara no tena nahatsiaroko. Tena manakory angaha ilay odin'i maman? Fa mba taiza ary izy no nahazo an'ireny fanafody ireny fa tena mandaitra a! Fa toa variana be hoa elah e! Fa misy inona? Aa aa tsisy n'inona ka! Mba lasa saina kely fotsiny aho hoe mba andro inona re izany androany e? Fa misy inona ka? Tsy azoko. Ka vaky angamba ho any lanitra e! Fa toa misy anjely latsaka hatrany ko! Vao maika tena maizina amiko izany a! Aa, aleo izany ho any ka! Ianao ary rehefa mahita ahy dia mandosindositra foana hatramin'izay e! Nefa jereo anie androany fa toa ianao indray ity no nanatona voalohany ko! Aiza koa dia hoe mandositra e! Hitako! Tsy te hiresaka amiko mihitsy ianao hatramin'izay. Mifona ary e! Ao fa tsy hataoko intsony izany. Kony a! Izany e! Eny ary e! Ary inona no jerijeren'lah an'i Sarobidy eo ka? Mitodiha aty. Fa inona ity ataonao ity e? Toa horohanao aho. Ka amin'izay hitan'izao rehetra izao fa izaho no miaraka amin'ny lako. Ary andao amin'izay handeha teto ka. Dia ao tantanako ny tananao. Dia andao hamakivaky any ampovoany eny tsika e! Tsy azoko mihitsy ianao ity ka. Ndao ary e! Oji, fa inona koa reto hita amin'ny masoko? Toa feno olona milahatra eto an-tokotany. Fa misy inona ary e? Hum, aleo aloha miditra ka. Ka zay ny anao ry neny a! Aty a afangaronao amin'ny rano androana isa-maraina. Izany hoe herinandro ihany dia tonga dia ho afaka io aretina io. Zay fa mahazo mandeha anao e! Dia asaivo miditra indray ny manaraka. Aza mbola asiana miditra aloha Raneny a! Fa ahoana izao ry Lema a? Fa inona ity ataonao? Tsy azoko mihitsy koa ianao ka! Mitsabo olona fa maninona indray ka? Tsy efa hitanao fa mitsabo izao aho. Fa taiza no nahalalan'ireo olona ireo fa mpitsabo olona ianao ka? Tena hanala baraka anie izao zavatra ataonao izao e! Marina raha tsy ataon'ny mpiara-monina resaka eto tsika. Fa inona no iasanao saina amin'izay vavan'ny mpiara-monina any e? Ny fiainanao fotsiny jerena na mety na tsy mety. Ny zavatra ataonao fotsiny mila atao tsara. Ny fiarahamonina ange mahita tenenina foana na tsara na ratsy ataonao e! Sady za ange manampy olona fa tsy hoe manao ratsy akory e! Sady le namanao io koa ngamba no nahafantaran'ny olona an'izao matoa ny olona tonga maro ohatran'izao. Tena miangavy anao aho, ajanony io fa manala baraka ka! Tsy eto amin'ny fiarahamonina ihany fa hatrany am-pianarana ihany koa. Betsaka mihitsy izao ny olona iray sekoly aminao no milahatra ao. Tena milela-paladia re ah! Ajanony io ka! Aa, tsy misy mijanona izany eo fa zao angamba ny atao e! Aleo za hiezaka hitady trano ihany aloha dia any antsika no mipetraka raha manahirana anao. Fa ny androany aloha tsy hisy fika fa tsy maintsy mijanona eto. Eny indray ary e! Fa mba efa masaka ve aloha izao ny vary ao ka? Humm, efa tamin'ny maraina ange dia efa masaka e! Ao anaty lamba ao ny anao? Fonosy koa sao dia mangatsiaka manko. Ok ary, aleo fa ho loarako ny ahy dia. Ah tonga dia mihinana ianao dia loary fa za angamba kelikely vao hihinana e! Zay e! Fa ho aiza isika izany e? Toa efa ela ihany ny nandehanana sy ny nandehanantsika tongotra izay ko. Mba mandehandeha re a! Sa tsy tianao? Tiako ka! Tiako rehefa miaraka aminao. Ka aleo ary eto e! Ao avy etsy aloha ianao dia miankina amiko. Ao avy eto aloha eto. Hay, mahafinaritra kosa ety izany an! Ny rivotra madio, ny siokam-boronkely maneno eo rehetrarehetra eo. Hay, sady ety koa mahatazana ny any ambany rehetra any. Eny ho'a, fa izany mihitsy anie no antony nitondrako anao ety e! Mba hianoka ny hakanton'izany natiora izany. Ety tsy misy mpanelingelina koa tsika, fa ao aloha mba horohako mamy kely e! Ao. Ao ary e! Mouah! Mamy be lesy a! Fa inona marina moa ny anaran'ny ety ambony ety e? Humm! Mahatsinjo ny anaran'ny ety e! Tsinjonao daholo mantsy izay tsy tokony ho tsinjo rehetrarehetra izao ko! Mahatsinjo? Ie. Ny fitiavanao koa ve mba mahatsinjo ahy? Hitanao, fony mbola tsy ary akory ianao dia efa tsinjoko. Eny, hoe tsinjoko hoe hisy tara-pitiavana hiposaka eo amin'ny fiainako dia dia ianao io izany. Ary lasa poety ny havako a! Ao ary za mba hamoron tononkalo e! Zany! Dia tononkalo momba ny inona ary e? Tsy tsy haiko! Ataovy fitiavana ary e! Andraso ary vetivety a! Andraso kely! Iny tara-bolana iny no mitsilo izato akaniko, tsy miteny tsy mivolana fa mameno ny hazavako, dia iny kintana eny ambony no nitarika ny foko, tojo anao vao nitony, ianao ry Vero, Vero, hanitry ny misiko. Ingahy matoa. Hay! Tapitra sahady ve nefa za vao mbola mianoka be ery. Ka sentiment vetivety kosa Mahay ange ianao e. ka! Tena mahay. Tokony poeta no nataonao fa tsy io asa ataonao amin'izao io. Fa maninona kosa ka? Aleo ihany io ihany fa humm tsy mety amiko izany poeta izany ko. Eto aho vao mandinika fa tena tsara tarehy ianao a! Zany a! Humm za vao nihevitra fa tena ratsy be ianao, hay kay saronan'ilay vakana fotsiny any aminao iny ny tena hatsaranao ko! Zany a! Fa andao amin'izay handeha aloha tsika e! Andao amin'izay hody! Toa efa ho hariva ihany mantsy izany andro izany ko! Sahady ve? Andao ary e! Sady za mbola lavitra be mody ko! Sa afaka mijanona any aminao aho? Humm ie, tsisy olana mihitsy ka! Ny kianja malalaka, ny fandriana tsy tery, za rery no matory ao. Ndao e! Andao fa tsy misy olana izany. Ho entiko any am-paradisa any ianao fa tsy taitra mihitsy, aza taitaitra. Izany ve? Ie. Andao ary e! Fa aiza ihany ary maman no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao e? Tena efa alina be koa anie izao e! Hay efa amin'ny 9 ora alina. Za koa moa ity tsy mahita tory mihitsy fa dia mivadibadika eto fotsiny ko. Andriamanitra o! Fa inona ary izany rivotra be tampoka teo izany? Tena mampatahotra anie izany e! Sady toa misokatra koa anie izany varavarana izany e! Fa inona aby ary izao e? Nefa anie efa tena nidiko tsara daholo na varavarambe na varavarankely e! Tena tsy mitsahatra mihitsy izy izany ka! Maty aho fa tena latsaka hatramin'ny malotoko mihitsy marina. Fa mba inona koa ary no nahazo alina iny e? Tena misy lolo ary ve ato an-trano ato sa ahoana e? Tena mbola tsy nisy zavatra hafahafa ohatran'iny mihitsy hatramin'izay ka! Dia inona anefa raha tsy hoe lolo ka! Misy feo meme dia rivotra mifofofofo be. Tena vaky mihitsy ny lohako marina mandinika an'izany ka! Hum, aleo koa izany ho any fa ny saiko koa angamba no efa lasa lavitra loatra. Nefa anie dia tena niainako mihitsy fa tsy mba hoe nofy e! Fa aiza ihany koa ary aloha Mirana no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e! Efa hoe tongava maraina fa tsy hatramin'izao tsy mbola tonga ihany. Ody ô! Tena izy izay angamba ka! Ao mandroso ianao e! Fa toa taraiky be koa ianao vao tonga, za efa miteny hoe tongava maraina be hoa. Ka tsy nisy bus mihitsy anie tany e! Dia tsy maintsy nandeha tongotra aho fa lavidavitra koa aho vao nahita bus e! Fa miala tsiny re a! Ssss! Tsy misy tsiny e! Fa inona koa ary ity mahazo anao vao maraina tato e! Toa kizitina hafahafa izany ianao! Tsy azoko mihitsy. Tsy misy ho azonao koa izay ho azavaiko eo e! Ss! Sipa mandreraka tsy. Efa hoe mifona hoa zako. Ary aza tezitra amiko moa e! Tantarao amiko ny olanao raha misy fa aza manao ohatran'io moa e! Ss! Aleo izany ho any e! Fa zao e! Matory aty ianao a, raha tsy tonga eo mama rahariva. Azonao izany e! Tsy avelan'ny zokinay amin'izany aho. Fa manomboka oviana indray moa izany ianao no tia ny nanana zoky ka? Aza mamorona eo rangahy rehefa kamo fotsiny no aty ah. Tena marina anie izany e! Nga moa tsy fantatrao fa manana zoky lahy aho? Lasa tany ambanivohitra fotsiny izy hatramin'izay dia efa niverina. Tsy efa ho herinandro izay e! Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ah. Rehefa tsy te hatory eto fotsiny ianao dia efa mitenena e! Sady rehefa tsy ho aty rangahy ianao dia aleo misaraka koa. Antray! Ao ary fa hatory aty aho e! Fa handeha hiera amin'ny zokinay aloha izaho ko. Tsy mila miteny an'izany hoa! Tsy mahalala teny gasy ve ianao aty e? Aty ianao matory rahariva dia zay, rahampitso mody. Eny ary e! Ho hitanao eo ny hanaovako anao fa mitady ho be loha. Aleo amin'izay mihetsika fa mitady ho lefy koa angamba ilay ody ampiasaina aminy ka. Hatramin'izay izy manaiky izay teneniko foana ka izao no lasa mitady handà. Mila mihetsika haingana ialahy fa sao ho very eo. Vao vitako izay dia tsy afaka miala amiko intsony io e. Ho hitany kely eo ny anaovako azy. Reraka aho izany. Marina moa. Oay! Fa iza ito vehivavy hoentinao ato an-trano ito e? Fa tsy mirana ve izany io e? Salama tompoko ô! Eny re ry maman, izy no mirana le efa noteneniko anareo iny e! Hay ve e! Faly mahafantatra an-dry izany e! Dia tonga soa ato an-trano kia, tonga soa ato aminay. Misaotra betsaka ry maman Kevy a! Aza atao an'izany aho moa fa tsy tiako ka! Nga tsy efa maman-dry koa aho e! Maman iantsoana ahy fa aza atao an'izany maman Kevy izany intsony. Eny re ry maman a! Tena tsy vaovao amiko izany endriky maman Kevy ity izany a! Tena efa hitako mihitsy ity ka! Taiza moa? Tena tsy tadidiko. Inona koa ary no tian'i maman hatongavana e? Toa pihan'ny maso aho. Andana aloha ry Mirana mba mividy zava-pisotro fa aiza ve dia ho jerena fotsiny amin'izao ianao a! Ity ny vola dia asio biscuit. Ndana ankizy zanako a! Ah, tsy maninona anie na tsy misy an'izany ary e! Aa, tsy mety izany fa ndana. Miala tsiny aloha maniraka vahiny e! Eny ary e, tsy maninona. Fa inona moa izany ry Kevy nitondranao an'iny aty an-trano aty? Natory tato izany iny? Aa, tsy natory taty izy ka. Vao maraina teo izy no tonga taty. Mariva izy izany vao saiky matory aty ko. Mba ho namako ato re a! Aa, Vitao anio alina ilay zavatra nolazaiko anao fa ela loatra ka. Ho very ianao raha miverina eo ny sain'io a! Dia miteny aho izay. Za aloha ndeha hiverina ary amin'ilay olona ary. Ka efa izay mihitsy anie ny ato an-tsaiko e! Fa zao ry maman. Ahoana anaka? Tena loza anie ny zava-nitranga teto alina e! Fa nisy inona ka? Ka misy matotoa angamba hoa ato an-trano ato e! Fa inona no itenenanao an'izany ka? Angaha ianao nahita? Henoy ary fa toy izao ny zavatra nitranga tato alina e! Humm, ka zay zay ny zava-nitranga tato ry Neny halina a! Aa mety nanonofy kosa angamba ianao ka! Hatrizay tsy nisy zavatra niseho tato ko zao vao hisy an'izany? O ry maman, tena tsy nofy anie oa le izy fa zavatra tena niainako e! Aa aleo aho aloha andeha fa vitao tsara ny mission anao ato e! Zay fa sao dia mbola tratrany eto aho ka! Eny ary maman a! Fa mba ho aiza koa ary maman iny e! Tsy azoko mihitsy ka! Aleo koa iny andeha any fa manelingelina e! Tena miala tsiny fa tary alavitra tary anie aho vao nahita biscuit e! Oadray! Fa nankaiza mamanareo teo ry Kevy a? Tsy maintsy niverina any amin'ilay nalehany teo izy e! Nisy olona niantso azy tampoka teo ko! Izany ve? Dia mbola miverina eo izany izy? Mety rahampitso izy vao tafaverina eo ka! Nihetsika indray mantsy hono ilay aretin'ilay olona dia tsy maintsy nandeha re izy niandry azy ihany a! Fa angaha misy marary? Dia dia iza izany olona izany? Ie, havanay ilay izy fa tena marary efa hatry ny ela koa anie ilay olona fa tena tsy mety sitrana mihitsy hatramin'izao e! Izany ve? Za mahita olona afaka mitsabo anazy anie e! Fa teneno mamanareo. Aa, aleo izany ho any ka! Ny dokotera aza efa afa-nenina taminy ko! Tsy misy aretina tsy afak'olona zany re a! Fa raiso ao ihany aloha mamanareo fa sao dia mety ko! Aa, aleo aho zany ho any fa rehefa tonga eo izy resahana izany e! Eny ary e! Fa aleo zany hohanina reto zavatra novidiako reto ko! Sa ahoana? Ie, ndao tokoa hohanina fa reto ve ho jerijerena fotsiny eto e! Raha mba fantatrao mantsy fa tsy misy an'izany olona marary izany akory an! Fa tetikay sy maman efa vita izao. Fa atao variana be hoa ianao e! Laniko anie ireto e! Tena nianjera le le vera nasiako fiandry an'i Mirana. Efa elaela ihany io nitsabako ho nihozongozona izany. Aa! Tena aleo aloha jerena kely mihitsy ka. Tena tsy mandry amin'izao mihitsy ny saiko. Sady efa firy izao toa mbola tsy tonga ato an-trano foana Mirana. Aa! Aleo aloha jereko amin'ilay fitaratra kely mihitsy ka. Aiza moa ilay fitaratra teo? Ah, aty eto ka. Io fa hitako. Tena misy mitady hanao ratsy izany a! Oay! Tena vaky le fitaratra marina. Tena efa tratran'ny ody mahery mihitsy izy matoa nahavaky an'le fitaratra nijerevako azy teo. Soa ihany aloha fa Hitako tsara ny endrika an'ilay tovolahy e! Fa efa amin'ny firy izao? Ha! Tena efa amin'ny valo ora alina marina an! Aa! Aleo aloha helingeleniko any mihitsy ka! Tadidiko tsara mantsy ny endrika an'ilay tovolahy teo ka tsy ho sarotra amiko mihitsy ny hahatongavana any amin'izay misy an-dry zareo any. Aa! Aleo tonga dia atomboka e! Aleo atoro eto ambony tsihy eto aho aloha. Aa! Zaho. Zahay. Ary aleo akipy amin'izay ny maso dia hifantoka fa tsy maintsy ho fantatro ny marina androany. Tena tsy mahita tory mihitsy anie za zany e! Nefa jereo ty mirana fa tena renoka be! Ary angaha tsy ny diako moa zany ny varavarana no toa misy rivotra tafiditra zany ato an-trano zany e! Ary toa misokatra moramora anie zany varavarana zany e! Aa aleo tairina mirana ka! Tsy misy aritra amin'izao fotsiny eto. Mirana! Mirana! Mifohaza aloha ianao e! Mirana hoa! Fa misy inona ry Kevy a? Ka misy mamoha anie ny trano e! Aiza koa izay trano misy mamaha eo e? Humm aza manapaka torimaso rangahy fa mahakamo a! Aleo mihitsy aho hiverina hatory fa tsy. Ohatray, tena nieritra sahady ity Mirana. Vao mifoha anefa izy teo dia jereo fa tena renoka be sahady. Izany indray ilay rivotra mifofofofo. Ary misy feon'olona miteny manakoako be koa anie izany e! Tena matahotra marina. Ah, aleo misalobona lamba be ato ka. Dia aleo koa tapenina ny sofina. Fa inona no mampisalobona ao e? Mivoaha tao ralehilahy. Tena arakaraka ny nanampenako ny sofiko ity vao maika reko ihany ilay feo marina. Aleo hiezaka fohazina ihany Mirana ka. Mirana! Mirana! Tena marina ity raha mba mahariva tena matory maty. Mirana! Mirana hoa! Tena tsy mety ny fo intsony ity. Tsy fo teo izany io e! Eto aloha izany tsika miara-milalao fa tsy misy matory izany eo. Anio alina fotsiny e! Vita reto ny sakafo fa aleo tonga dia atao atsy amin'ny efitra fihinanana atsy e. Ary aleo fohazina amin'izay aloha kely fa hatramin'izao ve nama dia mbola tsy mifoha ihany e? Kevy a! Kevy! Oay! Tena matory maraina aho marina. Fa amin'ny firy izao ry Mirana? Efa amin'ny fito anie izao e! Tena mbola renoka be ianao dia tsy notairiko mihitsy aloha ko. Ka tena mafy are ireny niainako alina ireny e! Tena zay aho vao mino fa misy lolo mihitsy ity trano ity ka! Tsy azoko, fa misy lolo ahoana koa ka? Fa dia tena tsy henonao mihitsy ve ireny tamin'ny alina ireny e? Ianao moa fohazina tsy mety mahatsiaro mihitsy fa tena tsy hum! Na ho bataina aza angamba dia tena tsy mahatsiaro n'inon'inona e! Aiza koa e! Fa inona no nahazo anao tato izany alina ka? Mba tantarao e! Ka efa hoe nisy lolo hoa. Tsy mahavita mitantara aho ka. Ny tokony hatao izao dia mitady an'ireny olona mpanao fanafody manala lolo ireny. Ka ahoana? Sao dia mahita ianao e? Tena aleo mandeha amin'ireny mihitsy maka ody ka. Sao dia mba ny sainao ary no mamorona e! Isika tato niaraka natory ko maninona izaho tsy naheno an'izany lolo izany? Humm. Tsy te hifamaly aminao aho fa zao e, sao dia mahita fotsiny ianao na mahafantatra dia zay. Raha tsy mahita dia shh, aza miteny eo intsony fa manorisory ka. Tsy azoko mihitsy ianao ka. Eny e, mety hahita aho fa aleo aloha anontaniako tsara izy raha hafany izany. Ah zany ve? Aa raha mahita ianao aleo tonga dia mandeha mankany tsika ka! Tsy mila miandry ela intsony. Ny zokiko mantsy no mahalala an'io olona io fa aleo aloha izahay hiresaka aminy e! Rehefa avy eo aho miverina eo. Ka andana haingana ary e! Tsy maintsy vahantsika androany io olana lolo io fa tena mampatahotra ka! Faingàna ianao e! Izay ary aloha e! Avy eo izany. Dia izay izay ny zavatra nisy tany ry zoky a! Tsy haiko hoe afaka ao ve izany? Humm, tsoriko aminao aloha ry Mirana fa tsisy zavatra tsy afako izany fa. Fa misy inona indray ka? Raha resaka vola aza manahy ianao fa mpanakarena anie ry Kevy e! Aa, tsy misy resa-bola izany ka! Tena ohatran'ny tratran'ny ody fitia ianao ry Mirana. Fa elah ve aloha mitapy e! Tsy misy idiran'izany fa resaka lolo anie le hangatahako vahaolana amin'lah e! Inona no idiran'ny resaka ody fitia amin'izany? Humm, tena tsy mamitaka mihitsy ny fahitako ka! Vao nojereko tamin'ny fitaratra nareo omaly alina dia tonga dia vaky le izy. Io zavatra io mantsy tsoriko aminao fa tsy vakivaky foana izany io. Dia tsy izany ihany fa maro koa mbola fambara hitako ka mila mitandrina ianao ry Mirana a! Eh, za koa ohatry ny adala fa hitandrina ahoana koa moa izany fa olona voan'ny ody fitia ve halala izay hahafaty azy e? Tsy misy an'izany fa aza mitapitapy eo lesy a! Aa! Ty aloha, sotroy ty rano ty fa manala an'ilay ody ty. Aza misy avela na dia ny kely fotsiny aza fa lany eo daholo iny a! Shii, aza mifanadala ka! Eto aty ary e! Sady maina koa izany ny tendako. Ka aty dia sotroy ary. Kay, marary izany lohako izany. Fanina a! Maty aho mama! Ah! Tena torana ty! Aleo aloha velomina aloha fa efa afaka ihany ilay izy ka! Fa inona koa ary ity amin'ny tany ity e? Zavatra mivaingana maintimainty. Mirana a! Mirana a! Iny kosa fa mahatsiaro ka! Mirana, efa nanao ahoana ianao izay e? Tena maharary ahy izany lohako izany. Fa nisy inona ry Lema? Aa, ao aloha tsakoy ity ravina ity e! Mamerina ny herinao rehetra ity, ao. Aiza ary e? Fa inona izany no nataoko eto amin'ny tany eto ka? Aa, valio aloha ny fanontaniako. Iza izao ny olon-tianao ka? An? Tsy misy an'izany e! Tsy te hanao an'izany mihitsy aho aloha amin'izao. Ary aleo aho izany ka! Na mahena an'izany ary maharikoriko ahy. Fa iza anefa izany olon-tianao taloha izany ange mba tiako ho fantatra e! Ie. Izay fotsiny no tiako valianao. Olon-tiako taloha, fa tsy tiako maizina intsony e! Fa inona anefa ny anton'izany fanontanianao izany e? Ka zao no izy ry Mirana a! Nasiany ody fitia ianao, avy natory tany aminy ianao omaly alina, dia izao ianao vao tonga ato an-trano. Mazava? An? Eny oa! Tena izay vao tadidiko! Le lolo! Misy lolo hono ny tranony fa inona izany no nomeny ahy? Tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho raha tsy izao. Ny zavatra fantatro aloha dia izay e! Tsy nisy zavatra nataony ahy. Hay e! Ka aleo ary aloha izany ho any e! Efa afaka aminy ianao izao, izay aloha no tena hita hoe zava-dehibe fa tsy misaringodringotra aminy intsony. Fa tena nisy ve ilay lolo tao an-tranony sa ny sainy no namorona e? Aa tsy misy an'izany lolo izany re a! Za ihany ange no nanadala anazy tamin'ireny e! An? Aa eny oa. Fa tamin'ny fomba ahoana ka? Elah ve no nahavita zavatra ohatran'izany? Fa mbola tsy mahatoky anah foana ve Mirana e? Inona ary hoa ny zavatra tsy vitako efa impiry averiko aminao anie izany e? Sa ho ataoko moana ianao vao hino anah ianao an? Humm, aleo izany ho any ka. Ka zaiko. Fa tokony tadiavina lesy dada a! Aleo tambatra ny fianakaviana amin'izay mba tsara e! Amin'izay mba lasa aty amiko daholo ny hery miavinareo sy dada raha ho avy ilay andro raiko. Aha, aza mampimeky ka. Efa hody izy e. Sady tsy ela intsony fa aza manandry e. Humm! Tena kivy amin'ity fitiavana tsy vokatry ny fo ity aho ka. Tena tsapako nampifoha ny fitiavako indray Vero. Dia ahoana re ny ataoko e? Ho esoriko ve ny tady mamatotra ny fony hiraikitra amiko sa ahoana? Humm! Tena aleo rangahy fa esoriko any a! Izay no ataoko. Tena tiako hiara-dia amiko mandrakizay izy. Ialako any ity fametsifetsena vahoaka ity raha manaiky hitia amin'izay izy, amin'ny maha zana ahy. Aleo mihitsy izay ny atao e. Fa inona ity mahavariana anao e? Toa tsy eto ambonin'ny tany intsony anie ianao izany e! Izany re fa mba lasa kely fotsiny ny saiko a! Te hiala amin'izao asako izao aho. Ndeha hitady asa vaovao mihitsy aho raha. Raha maninona ka! Tena mety izany e! Miala amin'izay io fombanao io. Mbola tsy tapitra anie ny teniko e! Raha tena tia ahy ianao. Tsy azoko koa izany ka! Fa tsy tia anao aho izany izao? Eny e! Tia ahy ianao fa avilo ianao eto e! Sotroy ity ranon-javatra ity. Fa maninona ito ka? Ao fa sotroiko ary e, ao fa sotroiko ary e. Kay! Fa aiza azany e? Ato an-trano ianao ry Vero a! Efa ao tsara ianao o! Aa! Aleo aho handeha hody ka! Eny e! Mandehana ary raha hody e! Tsarovy fa eto foana aho. Miandry eto foana aho. Ilay tena tia anao. Toa lasa mampalahelo ahy izy izany. Aleo ary hijanona ka. Tsy maninona ary e! Tsy maninona fa aleo ary aho hijanona e! Na ndao hiaraka ho any an-trano raha mety aminao e! Izany ve? Tena marina a! Eny hoa, ndao! Andraso ary aloha soloiko vetivety ireto akanjoko ireto e! Soloy haingana ary dia ndao e! Fa izy aloha no iza ry maman a! Tena mbola tsy fahitako mihitsy ko! Izy ry Kevy no Bary a! Izy le nanome anle fanafody nahazakanao an'ikala ratsy ry e! Eny ry se a! Avy aty amiko re iny. Tena tratran'ity tany koa izany maman ka! Mino aho fa miaraka ireto. Fa inona no tsy mampiteny anao e? Raha tsy izy anie ka tsy nety nitia anao mihitsy Mirana e! An? Mirana? Fa iza ilay hoe Mirana? Ka ilay tovovavy nangalako an'ilay ody fitia tany aminao anie izany e! Tian'ity zanako ity mantsy izy iny. Nefa tsy mba tia an'ilay zanako akory ko. Loza ity marina. Dia dia ho sanatria ve ka ilay zanako izany? Tena lozako raha sanatria ka marina ny ahiahiko. Fa toa samy tsisy miteny nareo mianaka e! Fa inona daholo ary ty mahazo anareo? Miverena amin'izay eto an-tany ka! Fa i Mirana anie ry Mama mbola tsy tonga foana hatramin'izao e! Efa hatramin'ny maraina izy no niala teto. Tena sao dia mba lefy ary ilay ody natao taminy e! Mety mbola misy zavatra ataony any izay e! Ho avy eo foana izy fa aza manahy ianao anaka a! Izany mihitsy e! Mety mbola sahirana izy izay. Raha ireny fanafody nomeko ireny mantsy aa tsy tokony mbola lefy izany mihitsy. Humm, enga anie. Fa mba afaka mahazo ny sarin'izany tovovavy izany ve aloha izaho e? Toa mbola tsy hitako mantsy ilay izy ko. Fa angaha moa tsy hoe efa nitondra sary tany maman e? Mba nahafantarana azy e? Efa nisy sary nomeko anao tany ko, le za vao tany voalohany iny tadidinao? Tena tsy nijery an'iny sary iny anie aho fa adinoko e! Fa mba omeo sary hafa raha mba mety e! Mino aho mantsy fa tsy ho hitako intsony izany any amiko izany ko! Hay, andraso ary vetivety e! Ohatran'ny misy mantsy ato anaty phone-ko ato ko! Ee, mba jereo tokoa aloha. Ity ary e! Ity no izy. Fa to. Fa. Fa. Fa to. Mirana! Tena mirana io! Fa mirana iza e? Fantatrao izany io tovovavy io? Ie, tena zanako io ry Vero a! Ny zanako. An? Zanakao? Fa angaha moa ianao tia manan-janaka ka? Ie, manan-janaka aho. Tsy voalazako taminao izany fa tena mifona aho, mifona aho. Eny e, fa tsy maninona izany. Dia ahoana izany no ataonao? Menatra anao aho ry Bary a! Tena tsy misy azoko le resakareo ka! Dadan'i Mirana ahoana ianao? Raha ny nahalalako azy mantsy dia tsy misy tsy manana dada izany Mirana e! Izy sy le anadahiny izay hoe no miara-mipetraka ny amin'izao. Eny e, marina izany ry se a! Efa ela aho no niala tao ka izay angamba no tsy nahalalanao ahy hoe mbola manana dada izy. Fa izaho kosa hiverina any amin'izay. Aleo hanaovako soa amin'ny olona amin'izay re ny hery miafina ananako e! Mba tsy hanaovako asa ratsy sy mitehaka olona intsony. Marina izany teninao izany. Za koa hiova amin'izay e! Hiala amin'io toetra ratsiko io amin'izay aho. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitrao? Efa fantatrao mantsy ny marina fa izahay no naka ody fitia tany aminao mba hitiavan'ny zanakao vavy ny zanako. Eny tokoa. Zao ry izy mianaka a! Samy diso tsika ka aleo tsy mifanome tsiny. Na nareo naka ody taty amiko na za nanome ody anareo. Samy diso tsika. Anatra ho antsika zao e! Ny tokony ataontsika zao dia mandeha manafoana ny ody any amin'i Mirana. Raha mazoto hiaraka amiko nareo dia ndao. Za aloha mazoto e! Fa tsy haiko kevy. Eny e! Efa nandinika ihany aho fa aa aleo aho hanaiky tsy tiana e! Toy izay hoe hiaina amin'ny fitiavana terena toy izao. Tena aleoko mionona ka. Ka andao ary e! Ndao tsika ho any. Miomàna dia andao tsika handeha. Aa za angamba tsy mila miomana fa zao ihany no mety e! Za koa ka! Andao handeha fa tsy maninona izao e! Ndao ary! Dia izay izay ry zanako no nahatonga ahy niala lavitra teto aho. Tsy mety amin'ilay hery ananako ilay izy moa manala baraka anareo koa. Tena mifona aho, mifona aho. Aa tsy misy an'izany ry dada a! Efa hainay koa anie izao rehetra rehetra izao e! Za anie saika handeha hitady an'i dada moa dada aza kay tongako. Eny e! Fa izay aloha mahafinaritra e! Marina izany ry dada a! Fa inona aloha izany ny ataon'ireto olona miaraka amin'i dada ireto aty e? Angaha fantatr'i dada ireo? Ie, fantatro tsara zareo. Tena mifona aminao anaka fa. Raha mba fantatrao mantsy ry dada a! Fa olona tsy vanona mihitsy anie ireo e! Ka zay anie no anton-diany aty anaka e! Miangavy anao aho ry dada a! Aleo ireo alefa mandeha any ka! Maharikoriko ahy ny mahita an'ireo eto. Tena miangavy anao aho e! Aa, aleo kosa izy mba hiteny ry Mirana a! Aza tapahana aloha ny teniny a! Tohizo ny teninao ry dada a! Inona izany ny ataon'ireo aty? Humm, izao ry zareo a! Tena mifona aminareo aho zanako a! Za nifositra tamin'ny nahazo anao, mifona aho ry Mirana a! Fa fositra ahoana ry dada a! Dia inona ny zavatra fantatrao fa ohatry ny mampitaintaina be nge ianao e! Ka hitanareo, tany amiko zareo no naka ody izany hoe za mifakany ody. Zany e! Tratra ny ody fitia ianao ry zanako a! Tena mifona aho. Tena mifona aho anaka a! Za no tena diso e! Raha tsy ny hevi-dratsiko tsy tonga tamin'izao mihitsy. Tena mifona re anaka a! Samy diso tsika ry maman a! Raha nahalala tsy tiana aho zay tsy tonga tamin'izao zavatra izao tsika. Menatra anareo dahy e! Mamelà fa za no diso. Aa mitsangàna teo nareo fa aza mandohalika eo e! Tsisy tsy diso zany fa ny fahatsapana ny hadisoana no tena zava-dehibe e! Eny e fa mamelà anazy ry Mirana a! Tena efa nanenina zareo. Fa iza moa izany tsy hamela anareo e! Mamela anareo aho na dia mafy aza ny nampitondranareo ahy. Fa ny mba angatahako aminareo ry dada dia izao a! Inona izany anaka? Aleo ianao mipetraka eto aminay amin'izay dia mba ialao ity manao ratsy ity e! Mba ho ento hanaovana soa ny hery miafina aminareo sy Lema. Ahh. Fa f'angaha manana hery miafina koa Lema ka? Dia hery miafina taiza? Eny ry dada, tena manana tokoa. Mba nisitraka hery miafina koa ny ahy e! Jam fa talohan'ny nahafatesan'i dadabe dia nafindrany taty amiko ny hery miafina tany aminy. Zany? Zavatra tsara kosa izany ko! Ary mba aiza ny hery miafina amintsika ry maman a? Mbola tsy manana isika e! Aleo re fa amindrako nareo ry vadiko a! Fa angaha? Eny ry zareo a! Miaraka izahay. Ary iriko raha mba izy no handimby an'ny reninareo. Dia ahoana izany ry maman a? Izany anaka ny zavatra marina a! Miaraka izahay. Efa elaela ihany fa izao vao tapa-kevitra izahay fa ho lazainay anareo ilay izy. Eny e! Raha amiko aloha tsy hitako izay olana e! Fa io moa miankina aminareo ihany ko! Misaotra betsaka lesy Kevy a! Oay! Zanako mantsy e! Ka ahoana indray ny hevitrareo mianadahy? Hum! Raha amiko indray aloha ry dada ohatran'ny tsy hitako loatra izay olana fa safidinareo anie izany e! Mba manana mama koa anie izahay e! Sa ahoana ry Mirana? Marina izany ry dada a! Miankina aminao ihany io. Ianao no hitia azy mantsy fa tsy haiko. Hum! Tena misaotra ry zareo a! Fa andao aloha mba hanao fety kely tsika anio ka! Andana ry Mirana aty mba hividano zava-pisotro any a! Dia mba asio zavatra afaka andrahoina ihany koa. Aiza ary e! Zay fa lasa vetivety ary aloha aho e! Andraso ry Mirana fa hanaraka anao any aho! Tena faly be aho ry Mirana a! Tanteraka ihany ny faniriako hatramin'izay. Niaraka ihany tsika. Tena toy ny ireny hoe manonofy ireny foana aho. Tsy manofy intsony ianao ka! Ao tsongoiko kely mihitsy. Kay! Marary anie akia izany malala e! Ka amin'izay fantatrao tsara fa tsy manofy ianao ko. Eny ary e! Tsy manonofy intsony tokoa za ka! Tena mahatsiaro sambatra aza ko! Etsy aloha orohako izany malalako izany e! Mouh! Ao aby farany vadiko a! Eo ary e! Mouh! Jereo anie fa aty amintsika daholo ny mason'olona rehetra e! Na ry papa sy maman koa aza! Dia ahoana? Tsy menatra ve ianao? Tsy misy tokony hahamenatra anie izany ry Malala e! Andro tokana anie anio e! Marina tokoa izany e! O ry zareo a! Jerenareo ange izy mivady kely e! Mahafatifaty kely ery mijery azy. Hita hoa rainy. Andro malazany kosa anie anio e! Ary mba oviana hono ny an'i Lemy e? Nilaozan'i zandry a! Eny ary fa anà indray izao no manaraka e! Voary a! Voary! Ehe, ity manatona ity ny anà ka! Mino aho fa fantatrareo tsara iny a! Andriamanitra ô! Oay fa tô! Natolotry ny Ange du Paradis Group ho anao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Hery miafina. Tantara nosoratan'i Patrick Rakotoarison na Ingamatoa. Ireo nanome aina ny tantara. Zo Elysée. Seny Ramanantsoa. Landry Steven. Aina Razafindrakoto. Ary i Michel Raitratop. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.